Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 24 novambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 25 novambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano. Na izany na tsy izany, ilaina foana ny malina ho antsika mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobahoana hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana mahalana ny tapany atsimo. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina na hahery indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Ny haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra ary mety hahatratra 2,6 metatra any avaratr'i Vohemar. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra ary mety hahatratra 2,5 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Ary hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny Taolagnaro. Hanorana mahalana ny takariva sy ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Manakara. Ho avy avaratra atsinanana any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ary mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra ary mety hahatratra 2,5 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony atsimo. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina any avaratra Ampanihy, hanonja be na hahery any an-kafa. Ny haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra ary mety hahatratra 2,5 hatramin'ny 2,8 metatra manakaiky ny tanjona Vohimena. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo enina hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Hiovaova any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo efatra hatramin'ny aotra faingo valo metatra.